Découvrez les masques Fructisser Food, la nutrition des cheveux affamés. Nouveau Fructisser Food vous présente le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant, par Garnier naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalakel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. Le CNAM vous présente le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Hosetry ny fangatandro solomavim-bahoaka voafidy tamin'ny arana toko tiako Madagasikara teto amin'ny boriboritany enina eto Antananarivo renivohitra. Ny anao tatitra ao am-ponina eto Antananarivo sy ny vahoaka tsy hankanavaka rahampitso eny amin'ny kianjana Ambojatovo dia tsy nankatoavin'ny prefeny Antananarivo sy ny OMC Analamanga izany. Noho ny asa fanamboarana eny amin'ny kianjana Ambojatovo ataon'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny zavanisy nandritra ny fitsangatsanganana ataon'ny miara-manonja teny Merkasina ny 9 febroary lasa teo. Nomeny prefet mba ampiasain'ny solomavim-bahoaka TIM voafidy eto Antananarivo ho ampiasain'izy ireo rahampitso ny kianja ny somandrakizay. Ankehitriny indray dia milaza izy ireo fa hanao tatitra eny Ambojatovo. Ino zany dia efa nilavina ny antony nandavana azy dia laza ny teo anivon'ny commune fa efa 7 volana zany ry zareo no nanamboatra ny toeran'io ary tsy mbola azo anaovana fietsiketsehana goavana toy izany. Faharoa manarakarak'izay ny antota taratasy napetraka teto anivon'ny préfecture dia tsy ampy satria zany tsy nisy ny fandoavam-bola tany amin'ny trésorier municipal, tsy nisy ny fankatoavana tany amin'ny commune tamin'izay fotoana izay. Ka izay no nandavana azy. Tsisy maharatsy ny tatitra ataon'ny solombavam-bahoaka ary voalazany lalàny zany fa tokony hanao tatitra zareo. Ka rehefa nifandinika teto anivon'ny OMC régional Analamanga dia nanapa-kevitra fa omena an'zareo zany ny toerana eny amin'ny soa mandrakizay eo amin'ny parkina zany eo amin'ny tany Monsieur Rajabalia fa tsy re amin'ny katolika akory. Eo zany dia afaka manao ny tatitra eo ry zareo satria milaza zareo fa zareo solombavam-bahoaka eto Antananarivo ary mbola ao anatin'ny 5e district fahadimy io toeran'io ka azony zareo tsara tao ny manao tatitra eny. Ratsaivina rehefa nandangaranga ny ben'ny tanana Antananarivo renivohitra fa eo andalam-panamboarana sy andalam-pamadiana ho parka botanika ny kianjana Ambojatovo dia napa-kevitra ho eny amin'ny parvina Lakely ireo solomavim-bahoaka ny TIM ifamtoana ny vahoaka rahampitso. Toerana izay efa napetraka amin'ny tany filaminana fa tsy azo idirana. Efa mazava angamba le fanambarana ataon'ny prefet Antananarivo teo fa any somandrakizay no tokony anaovana ny tatitra. Dikan'izay ny famorim-bahoaka ivelan'ny somandrakizay dia voarara satria tsy nahazoana lalana. Ka noho izany ny fidirana Ambojatovo na kianjan'ny telo ambin'ny folo manoloana ny Antananarivo dia voarara. Ary efa misy fepetrany raisina ary efa nampahafantarina hatramin'ny omaly fa ho misy mpitandro filaminana eny ohatran'ny mahazatra satria zavatra ohatran'io matetika misy fanararaotana, misy fioram-pefy. Ka eto zany zay dia mitarika ny sainy tsirairay tsy ho voarebireby na ho voafitaka amin'ny fitaritana ratsy ny sasany fa tokony hipetraka any an-trano raha ohatra ka tsy mananaton-dia atao eny. Fa ny faritra voalaza teo dia voarara ny fidirana aminy. Manantena sy miandrana ny prefeny Antananarivo mba tsy hivadika ho fitaomana ny olona ikomy sy hanonga-mpanjakana ny ambaro fanaovana tatitra amin'ny vahoaka ataon'ireo solomavim-bahoaka voafidy tamin'ny arana toko TIM avy eto Antananarivo renivohitra rahampitso. Amafisiny RMTM, rotoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara,
ny maha-iray azy ireo. Mijoro mpanohitra hatrany manoloana ny tsy fanaran-dalàna misy eto amin'ny firenena. Tsindriany RMTM fa natao hanompo firenena izy ireo fa tsy natao hanompo olona na antoko. Kamboty velondray aman-dreny ny vahoaka malagasy tsy misy pia ery fanambola velona koa ilaina ny fotodrafitr'olona sy mpanao politika sy politika ny azon-damosina. Maro ny tsy fanajana lalam-pandroana nataon'ny fitondrana ankehitriny izay sata foto-pidroan'ny fanjakana malagasy ko araky mvoasoratra anaty lalam-pandroana dia teren'ny lalàna ny solombavam-bahoaka anao tatitra amin'ny faritra misy azy zo sy adidy takiany lalam-pandroana zany. Mijoro mpanohatra izay manoloana ny zavatra manjony sy henan'ny vahoaka malagasy ary mitaky ny fampiarana tany-tandalàna sy manaja lalàna. Avotra ny RMTM amin'ny tsy fanambarana nataon'izy ireo ity fa fitiavan-tanindrazana no antony ijoroany sy hanaovany fanoherana ka mitaky fampandrosoana fa tsy fiemorana. Ny RMTM koa zany dia mametraka mazava fa tsy mankasitraka ny fifamonoana samy malagasy fa mametraka hatrany ny fihavanana malagasy izay mbola tsisy maharatsy an'izany ary anisany havan'ny malagasy amin'izao tontolo izao. Fa ny RMTM tsy mitaky korontana. Takin'ny rotobe ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara ny fanajana ny lalam-panorenana satria fototra iorenana ny fanjakana malagasy. Mametraka hatrany ny fanajana ny soatoavina maha-malagasy ihany koa ny RMTM mba hanomezana tombon-daniny malagasy eto Madagasikara. Naneho hevitra mahakasika ny fitifirana ireo mpianatra tany amin'ny Oniversiten'i Barikadimy da ny Tomasina ny mpisolo vava Wilira Safinjatovo androany tsy mitombona ho izy ny filazana fa noho ny fiarovantena no nahatonga ny mpitandro ny filaminana nanapoaka basy ka hanavoa ireo mpianatra ny afara tamin'ny fahafatesany iray amin'izy ireo fa ny bazimbana ny asin'ny oniversite no nataon'ireo mpitandro ny filaminana araka ny fanazavany tokony novahana ny olan'ireo mpianatra raha efa teo ampelantanan'ny filohan'ny oniversite ireo lelavola mifanaraka amin'izany. Rehefa namdorom-ponenika izy dia toka mpitandro filaminana. Mpitandro filaminana tsy fantatra hoe zavatra ny seho tao fa zavatra fantatra hoe sy ny misy dia ny hoe tafiditra tany amin'ny enceinte ny université mpitandro filaminana. Dikan'izay zany le franchise universitaire a été bafoué nitsakitsana le atao hoe franchise universitaire. Misy miresaka manko hoe légitime défense dia ho za hoe Andriamanitra miteniteny foana ve le olona tsy hainy ve nidika légitime défense. Légitime défense dia milaza midika dia ny hoe raha ohatra misy olona manafika anao na manafika ny olona sasany ka raha tianao ny hahafatany ny olona iny dia oka iny le olona mpanafika iny ana fiadina mahery vaika mitovy any amin'ny ampelantananao fa tsy hoe akory ianao basy dia le sasany vato dia le basy ny mamory dia hoe légitime défense. Non, ohatra misy indray ary zany fiverako azy hoe efa préméditation satria fantatrao fa tsy manana basy reo ankizy ireo ahoana ny tondrantanao basy raha ohatra koa mbola misy eritreritra hoe zavatra ambony tsaratsara koa izay dia hoe mba tsy misy ballerella kosa ranona tifitra tany an-danitra nge reo tiran'lera nge reo dia le tiran'lera zany dia ozy ny Andriamanitra tifirina ny Andriamanitra indray lefa tany amin'ny Andriamanitra le bala zany dia ozy Andriamanitra tsy mety zany fa naveren'Andriamanitra ety ambony tany le basy zay navoan'le olona zany aza manao sangisangy ratsy manao vaindra latsy marary vaiza nisy tiran'lera dia ho faty le olona ty ambony tany dia any amin'ny tongony koa ny voa amin'le tiran'lera. Tokony isy ny fifanantonana araka ny tenin'ny mpisolo vava Wilira Safinjatovo fa tsy fampiasa-kery no atao. Mitovy endrika amin'izao toetra raha misy ato amin'ny firenena izao ho izy ny fiatombohan'ireo krizy politika lehibe ny seto teto amin'ny firenena. Raha misy fitakiana be dia be dikan'izay zany misy zavatra tsy mety. Raha misy zavatra tsy mety dia manana didy eo zany tonga dia efa hidirantsika hoe manana didy ny mpanohatra hiteny sy ilaza amin'ny mpitondra fanjakana sy zay olona milaza azy hoe mahavitan'le izy teny hoe misy zavatra tsy mety nge ohatran'izao satria matoy ianao mipetraka amin'ny toerany mpitondra fanjakana sy mitotry raharaha-pirenena dia mahavita azy zany ianao anatateraka an'izao zao na iaro zany na namora ny fiainan'le olona indrindrindrindra dia atateraka an'izay ianao
ka ny mpanohatra zany manana didindray izy hoe itsikera na député izy na tsy député fa tsy mifandaraka amin'ny politika anao le olo ny toetsainy sy ny fahitany le javatra misy azy koa de manana didy reo olo reo teny hoe zao sy zao arany zavatra tsy mety zao tsy mety a ka amiko zany raha hoe resaka hoe tany misy démocratie tany républicaine de fahasoavana angezabe ho an'io tany io anankiray io zany ny fanajana an'izay république zay sy ny démocratie satria raha ohatra ianao ka hitondra ny tany sy firenena ao aminao ka mbola manantena itoy izany fitondrana izany satria izay ny mahapolitika amin'ny politika hoe manantena hipetraka eo amin'le toerana foana izy de ararotina zay fanitsiana na fitsikerana ataony mpanohatra zay hoe hanitsika hoe ty zavatra tokoa zao tsy mety zao efa menamena araka ny filazan'ny fitakiana amin'izao fotoan'izao ny fanesy ireo fitakiana toy ny teo amin'ny sehatry ny fampianarana sy ny fahasalamana manoloana izany tokony ahavitany asan'ny mpitondra fanjakana anjaran'ny mpanohatra ny mitsikera manoloana ny tatitra akasain'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko-panohitra atao rampitso eny amin'ny Parvianalakely maro ireo mpisehatra politika no naneho ny heviny amin'ny mahamety na tsy ny fanatanterahana izany isan'izany ny fikambanana Mitabe izay nanambara nanao valan-dresaka tamin'ny mpanao gazety androany fa korontana iny antoko-panohitra atao io tatitry ny solombavam-bahoaka rampitso io raha ny fahitan'izy ireo azy tsy fotoana ny fanakorotanana intsony anefa izao afaka maneho ny heviny avokoa izay rehetra mahatsapa fa manana adidy amin'ny firenena saingy mila atao ampamendrehana izany tsy miaraka amin'ireo izay tsy mampandroso ny firenena araka izany ho iatrany ity fikambanana ity izy ireo manao antsoavo amin'ny malagasy rehetra kosa ny fikambanana Mitabe mba ho mailo amin'ny fihetsika atao fa tsy kely lalana ny ratsy raha amin'izao vaninandro mavesatra ho an'ny firenena rehetra maneran-tany izao dia tsy isika mihitsy no amboly krizy vaovao ka olany andro anarina ny firenena lava eto afaka miteny olo-pirenena tsirairay ary mampirisika mihitsy izahay ny anehoany heviny fampamendrehana ny anatanterahana izany afaka mandinika sy mandray ny hevitra tsara izay atolotry ny mpiarabelona ihany koa ny tsirairay mba hisian'ny fiarametana marina sy mirindry saropady ny sotoavana malagasy ka sola ifandra feto isika samy malagasy ary tsy misy manana tombontsoa manokana amin'ny korotana satria vao maika hiletika ty fireneny ity fa ankoatra ny fikambanana Mitabe nilaza ihany koa ny ministry ny asa sy ny fampananan'asa izay nanatanteraka fambolekazo androany teny Analamanga Park tokony ajaina ny rindran-damina izay napetraky ny tompona andraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena tsy fotoana ny fanakorotanana intsony izao fa fotoana ny asa nambarany ihany koa fa tokony atao eny amin'ny toerana izay tokony efa voatokana amin'izany ny tatitra akasain'ireo solombavam-bahoaka ny tima atao rampitso commune urbaine Antananarivo ohatrany efa nilaza fa misy zavatra eritreretina ho anaovana azy lay jardin Nambohijatovo ka amin'ny lafin'izay ngamba no asiako fitenenana hoe afaka anaovana tatitra nge zay toerana hafa tokony hafana fa rehefa mba misy lamina zany nataony commune urbaine Antananarivo hoe ho atao toerana mahafinaritra ihany tsy hoaniza fa ho an'ny vahoaka Antananarivo ihany koa zany jardin zany ary efa nanomboka zay asa zay fa tsy hoe voandroany akory efa nanomboka efa elaela sady efa voalamina tany anatin'ny programme an'asany tany amin'ny fandaharana azy isan-taonany ny anaovana an'izay jardin botanique eo zay ka ny fiaverako angamba dia tsara raha manaraka ny lamina zay apetraky ny fitondram-panjakana sy ny commune urbaine ny mpanao fihetsikehtsena na hoe na dia hoe ny anao tatitra aza dia aleo amin'ny toerana tsara kokoa raha amin'ny toerana zay efa ifanarahana na hoe toerana zay tsy misy sakana no anaovana an'ilay izy mba hisotra ara-dalàna ary tsy hisy fanakorotanana ny mponina sy ny vahoaka Antananarivo. Andrasana araka izany ny vokatry ny tatitra ataon'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny antoko-panohitra ireo amin'ny rampitso marinatra ny fahiny amin'ny Parvianalakely no anatanterahana izany fa tsy eo Ambozatovo indray satria mbola andalam-panamboarana ny zaridaina Ambozatovo amin'izao fotoana izao. Ndanameloka ny herisetra ny tranga omaly tany barika 10 Toamasina ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka herisetra hoy izy satria mpianatra mitaky ny zony no noratraina sy novonoina
Amin'ny manokana, rariny ireo mpianatra raha hanao fitakiana satria vatsim-pianarana efa bolana no tsy mbola ndraisina nefa ny fiainana mihasarotra andro aman'alina. Mijaly ireo mpianatra raha mbola iray volana ihany koa nefa no efaina amin'io vatsim-pianarana io satria fantatra fa ambany dia ambany ny saran'izany. Tanora mitaky ny zony, izay zony efa voalaza teo fa 24 000 ariary isam-bolana, tsy vola be, tsy 200 000 ariary fa 24 000 ariary isam-bolana takiny. Dia voatifitra izy laviny bala ka mangataka amin'ny maramila zany mba ho tony tsara dia hanao ny asany an-tsakasan-davany satria zay dia manameloka ny herisetra rehetra indrindrindra atao amin'ny mpianatra zay tsy namon'olona tsy naninona tsinitsinina fa mitaky ny zony. Dia manameloka ihany koa ny herisetra rehetra na vaiza fa dia fantatra ny tena izy moa zany dia ny andro zareo ny boursa efa bolana zay zony dia tsy tonga ny boursa fa ray volana monja ny tonga dia tezitra zareo dia ray volana monja ny boursa appela tanan'le président universitaire any ka lasa mivadika zavatra hafa zany le izy. Isan'ny mahatonga ny fiainam-pirenena amin'ny tontongana tahaka izao hiatrany Roland Ratsiraka ny tsy fahaizan'ny mpitondra nandanjalanja ny fitantanana ary ny tsy fiainonany tena marary ny vahoaka. Isan'ny voakasika ao anatin'izany ny sehatry ny fandraharana amin'ny resaka vokatra eto Madagasikara izay ny ankamaroany dia nikatso avokoa nefa tena sehatra iray iveloman'ny mponina. Ny olona rombotra ankehitriny satria maninona indrindra amin'ny faritra misy anay reny efa zatra miana amin'ny lavany na jorofo na cannelle na poivre produit zany ankehitriny efa katso daholo zany noho le ampimamo économique indrindra efa voalazako teo ny resaka vanille ohatra satria misy fanapa-kevitry ny fanjakana ary ny olona akaiky ny fanjakana zay mpandraharaha kanefa tsy anatin'ny fanjakana dia hoe tsy maintsy atao $250 ny kilo vanille reny zany problème. Dia zay mahatonga an'ilay izy katso ankehitriny. Miantso ireo mpitandro filaminana araka izany ity solombavambahoaka ity mba ho tony amin'ny fandraisana fanapa-kevitra tahaka ny nitranga omaly ireny. Manentana ny mpitondra fanjakana ihany koa mba ho ny vahoaka hatrany no tsonjovina amin'izay fanapa-kevitra raisina rehetra fa tsy ny tombotsoa manokana. Nisy andian'olona naroatra nanimba sy nandroba ny Brown Université ny Thomasina Alina izay nahavery zavatra maro sy fitaovana tao amin'ny trano lehibe R+3 izay misy mibrosy efitrano fatoriana mpianatra ka maisy potiky ny afo sy rano ireo ny taratasy momba an'ireo mpianatra sy ireo taratasy-panadinana rehetra tao anatin'ny efitrano tahiry ity. Very ihany koa ireo kidoro tamin'ireo efitrano fatoriana omaly alina. Voaendaka amin'ny varavarana sy varavarakely nisy nangalatra ireo fandriana. Ny paritaka taty ivelany doly ny antota taratasy ny amin'ny tsy voabata tamina farafara superposé zay vita amin'ny bois de sape regny ny taratasy paritaka ny lakile rehetrarehetra dia hoe tao mirena voalohany ny R+3 amin'ny ampovoany zay mitahiry ny antota taratasy rehetra zay raha ny ankamaroany tao dia feuille de copie d'examen satria misy ohatra hoe feuille de copie médecine, droit, économie, BDB sy ny taratasy administratif maro isan-karazany ny rehetra. Dia lino sahala amin'ny afo mololo regny tsy nisy firy hoe tsy nisy firy le lelafo fa setroka. Nefa zavatra ampile, sampile feno le trano tegna feno. Dia natao ny famonoana le afo zany. Maty ny dia mifindra ny eto, maty dia mifindra ny eto. Dia nanaovana teknika hafa ndray, naparitaka le taratasy dia novonoina dia tamin'ny 12 latsaka 2 minitra ny tena hoe maîtriser eo le afo zany dia nody zay niaraka tamin'ny élément ny force rehetrarehetra. Dia zay alohan'izay hody na tsy karitra ny masoko nisy jerrycan 5 litres, jerrycan 5 litres tsy ndriko tsara ny tao anatiny tsy fantako fa misy mèche eo amin'le vavany lamba may. Dia za zany ty teny hoe tsy le mazatra court circuit fa
incendie criminel provoqué fanainina natao le nandorana le efitrano zay nitahiry ny antota taratasy isan-karazany be dibe zay tao. Mangataka ny fametrapelan'ny filoniversité ny Tomasina ireo mpianatra no fiverin'izy ireo ny mahatomponantoka azy ho natonga ireny fikorotana sy savorovory omaly ireny noho tsy fandraisana andraikitra amin'ny fandovana fampitaovana sy vatsim-pianarana izay efa nalefa amin'ny fanjakana tamin'ny université efa ela be. Marina toana fa bala réel ny tifira midiky zegny fa amono ary tsisy resaka sangisangy nary moa témoin natao namanay teo ary zay mbala mivolagna tsy agneky agny misy mivolagna misy ambadiky politique non namanay maty tsisy ambadiky politique namanay maty tsisy ambadiky politique fa namanay maty zahay tsy agneky jusqu'à ny farany ary zay mbala mijoro jusqu'à ny farany mbala misy namanay l'hôpital agny marary aminjoy mbala tsy haina akory ka ny namanay maty tompo zahay tsy agneky noho ny goragora zay ataon'ny mpitondra ato aminay ka noho zegny magnano antsavo amin'ny mpitondra eto sy mpitondra maefa ny andray antagnana bebe kokoa ity raha ity fa zahay tsy agneky jusqu'à ny farany tsisy fianaragna mandeha ato barikadimy raha toa ka tsy hiaraka ny sitraponay miala maloha za fitody conscient. Dia misy ny voatifitra telo no voatifitra iraha hita amin'izy ireo no naty zany hoe iray zany no lavon'ny balan'ireo mpitandro filaminana. Nisy ihany koa ireo namanay izay voasambotra tany fa nandeha ny négociation nangataka tamin'ny colonel izay sy ny tompony andraikitra teto Tamatavy dia navosisandreo somatsara ireo namanay ireo zay voasambotra tany ary eto zay tsy hiembotra amin'ny zavatra efa tapaka miala tsy misy atakandro Andriamatoa za fitody conscient filohan'ny université de Toamasina zany no takinay fa izy rangory fototra ny hafa koragnanay jiaby teo igny zay jiaby président ndraiky délégué jiaby responsable jiaby mpianatra sy ny tegna mpianatra jiaby ato barikadimy feny resaka anay jiaby teo igny mila hitanay maso zovy tompony andraikitry nitifitry le olo nitifitry zovy maramila nitifitry ary mila hitanay maso izy afaka amin'ny asanazy migadra zay vao zay mangigny magnaraka zegny mila hitanay ka fa tsy vitany miala fô za fitody conscient fa mba misy raha mahazo azy ka tsy raha zahay fô diranandro. Nanaiky ny filoniversité fa efa navoaray mivola fampitaovana sy vatsim-pianarana ny volana Jolay 2024 ny tsimbola nahavitandreo mpianatra sasany fisoratananarana sy taorinsivana natao tamin'ireo taratasy rehetra mba ahafana mandrafitra ireo lisitry ny mpianatra isitraka ny fampitaovana sy ny vatsim-pianarana no antony fahatarana. Eto dia hitondra fanazavana zahay mikasika ny hoe nahoana no tsy nompiena ny bourse kanefa efa tany amin'ny volana Jolay no efa nalefa ny vola. Zao no fanazavana teknika tena marina 23 juillet nalefa ny transfert ny bourse ray volana sy ny équipement marina zany ary tena confirmé koa eto zay. Tamin'izany volana juillet zany mbola tsy afaka nianatra fantatsika ny zavatra nisy teto Madagasikara. Tamin'ny 2 novembre no voatondro ofisialy fa nanomboka ny taom-pianarana. Tamin'izany fotoana zany mbola nisy tsy tapitra tsara ny taom-pianarana teo aloha teto Toamasina. Mbola nisy mention na établissement sasany no tsy maintsy namita ny taom-pianarana teo aloha zay vao ny roso tamin'ny taom-pianarana 19-20. Noho zany nisy fahatarany ny fahavitana ny inscription pédagogique sy administrative. Zany hoe tara zany amin'ny ankapobeny ny fepitona fanaovana inscription. Ary tiako manamafy eto fa hatrizao androany zao mbola misy manao inscription foana ato amin'ny université Toamasina de zay. Ny bourse nefany misy procédure atao
mba hahafahan'ny mpianatra misitraka an'ilay bourse. Tsy maintsy mpianatra voasoratra ara-dalàna aloha manao fangatana bourse dia miandry zany zahay fa hataperan'ilay inscription fa tsy hoe raisina tsirairay ny dossier-ny mpianatra, ka miandry zay ny daty tapitra ny inscription rehetrarehetra amin'ny ataoko hoe cycle anankiray dia misy ny atao hoe sous commission ny service de bourse sy ny établissement concerné zany mandinika ireo dossier ireo dia résultat n'izay hoentina amin'ny commission centrale. Raha tsy vita tsara, veriko tsara ny inscription dia tsy azo atao mihitsy ny miroso amin'ny fanaovana commission de bourse. Nisy ary tatoato noho ny zavanisy teto Tomasina dia omaly no natao ny commission centrale. Na dia mbola tsy tapitra azy ny inscription, mbola tsy tapitra tanteraka. Mariko fa nisy note navoaka ny ministera milaza fa rapitso 19 février no tsy maintsy tapitra ny inscription rehetrarehetra. Zay dia manaraka an'io. Dia androany zany vao nipetaka ny liste ny mpianatra mahazo bourse rehetrarehetra satria arrêté avy aty amin'ny président manao azy. Dia mivoaka koa ny calendrier ny fagnandoavana an'ilay bourse. Ary eto azy mbola tiako manamafy fa rehefa nivory zahay niaraka tamin'ny ministre ny président rehetrarehetra tamin'ny talata mbola manamafy fa tsy maintsy atao contrôle ireo mpianatra ireo sao misy tsy mpianatra zay vao azo atao ny fandaovana bourse. Ary mbola namafisy ny tale anankiray avy amin'ny ministera izy io androany maraina ka tsy maintsy atao ny contrôle alohan'ny paiement bourse. Tsy hijano anetsika atao mpianatra raha tsy mivaly ny fitakiana amin'ny fametram-pialan'ny filôniversité raha araka nambarin'izy ireo androany. Nilamindamina ny toetra raha atao amin'ny barika 5 Tomasina. Mbola nisaona ny namany izay namony any omaly rahateo izy ireo. Malola ny fahafatesana mpianatra tany amin'ny Université ny barika 5 Tomasina dia manao antsoava amin'ny fanjakana ireo mpianatra avy amin'ny faritra 12 eo anivon'ny Université n'Antananarivo mba handray andraikitra malola ny fihetsiky ny mpitandro ny filaminana tany an-toerana. Melon'ireo mpianatra ny fanafenana na fanodikodinana vaovao marim-potitra araka ny fanambarana ataon'izy ireo androany. Efa ela no nahatsapa fa natao ankilabao ny fampianarana ambony dia izao hitampoky hitam-pirenena fa ny vonoana tsotra zao ary natao ampabe maso ny mpianatra tsotra ny taky ny zony. Mangataka ny anaovana fa na dia adina lalina ho an'izay na vanon-doza sy ampiharina ny sazy faran'izay enjana ary atao ampabe maso ny tatitra momba izany rehetra izany. Fandemetsana ny fampiakarana kodisina filan-kevitra ara-pitsipivehezana na ny fampidirana fonja na ny famonoana ireo mpianatra hoy ireto solitenan'ny mpianatra avy amin'ny faritra 12 eo anivon'ny anjerimanontolo ireto. Anao hetsika fanomezam-boninahitra ho an'ilay mpianatra nodimandry tany Tomasina izy ireo. Manentana izay filohan'ny mpianatra 12 eto Antananarivo ho antsika mpianatra rehetra ery Madagasikara mba hanao akanjo mainty amin'ny alatsinainy ho avy izao ho fanamariana fiaraha-miory ho any tsy taritany mpianatra 22 région eto Antananarivo programme eto Antananarivo zany resanay eo amin'ny fast food ny rendez-vous-tsika manao akanjo mainty amin'ny alatsinainy amin'ny 10 orarivo. Masina ny ambaratonga ambony. Manentana ireo mpianatra rehetra mandena ny lavalinosi tsankilandreo lehibe ny mpianatra iny anivon'ireo sampam-piofanana eny amin'ny anjerimanontolo mba ho tony ary andry ny valin'ny fifampiresahana amin'ny ministera takin'izy ireo ny fandoavana ny vantsim-pianarana ny famoahana ireo mpianatra no fonjaina. Makasika ny resaka bourse izay somara metra-panontaniana ny mpianatra tsirairay. Ny zavatra songaniko manokana angamba dia zao hoe raha ndresaka tany ministera tamin'ny heritaona dia nampanantena hoe izay volana nitsahana no bourse azo. Zany hoe raha manitsaka 3 volana zany ianao mianatra dia 3 volana ny bourse alefanao. Raha 4 bolana dia 4 bolana. Dia ankehitriny moa zany le izy ohatran'ny somara maheny feo zahay hoe bourse 2 volana sy équipement. Mangataka re tompoko, mangataka aminareo tompona andraikitra mba hijery manokana mba izay marimaritra iraisana. Satria nareo miteny 2 volana sy fanompitaovana izay nefa mba mangataka hoe mba tsy ho zay le izy fa mba hampakarana le fivoahan'ny bourse zany sy izay mety hoe arakaraka izay volana nitsahana zay. Singanina manokana ny amin'ny resaka fanakorontanana amin'ny université
apetraka foana zany eto hoe tsy misy vahaolana azo avy amin'ny fanakorontanana fa miainga avy amin'ny fampiresana. Ary zahay izao dia mbola anatin'ny fampiresaka mihitsy na teny amin'ny université zany na teny ministera dia mba mangataka zany tsika rehetrarehetra hoe allo rehefa tena fantatra mihitsy ny décision ministera hoe izao volana le izy izay vao tokony mba isain-doatra tsika mpianatra. Miandry valiny mahafapo avy amin'ny fanjakana ireo mpianatra manerana ny nosy tsy misy ny ambadika politika fa azo notakiana ho iatrany izy ireo. Raha andanina 17 andro eo ny famoahana entana ny amin'ny seran'Antsambo, ny 4 andro zany ny taona 2024. Kendrena iena ihany anefa izay fotoana lany izanona ny entana ny amin'ny seran'Antsambo izay hatramin'ny taona 2024. Antony mahatonga ny fikaonan-doha eo amin'ireo mpisehatra misahana ny dingana rehetra lalovana amin'ny fanafaran'entana na ny famoahan'entana. Dia eo amin'ny 40 andro eo izy amin'izao. Raha ohatra ka ny antsasany eo antsasamanilana izy efa anatin'ny 7 andro dia ny tanjona zany d'ici 2023 ho tratrarina ho 7 andro daholo manapikaiky ny 100 andro zany ny entana mijanona amin'ny frontière. Ohatran'izay koa moa ny any amin'ny aérien dia ho tratrarina zany ho 7 andro koa zany ny délai moyen ny resahana eto. Ho an'ny sehatra tsy miankina, manamafy ny fiaramiasa amin'izy ireo ny fiaonana toy izao. Andrandray ny mpandraraha eo amin'ny sehatra tsy miankina raha toa ny ametrahana paikady amora kokoa ny vidin'entana eto amin'ny firenena ho tombotsoan'ny mpanjifa malagasy. Ka rehefa haingana ny fidiram-bola aminao moramora aminao no mamerina vola na ny amin'ny banky na vola aika dia mampiena ny vidin'entana. Tombotsoa io tandrona dia hampandroso ny firenena hatsara ny fiainam-bahoaka. Azo heverina arak'izany fa manamaivana ny fandaniana sahan'ny mpandraraha ny ezaka atao amin'ny fanafainganana ny famoahana entana any amin'ny seran'Antsambo na ny seranam-piaramanidina. Raha ny taxa no heverina, ny taxa tsy miova, ny taxa zany ny eo ihany ny eo, fa le kohana dédommement ary amin'le magazina sy ny tariny zany azo lazaina mihena mihitsy zany ny kohana dédommement. Satria rehefa miainga ny famoahana entana sy ny fikarakarana entana dia midina ny magazina azo avy hatrany, midina ny fotoana iasana ao anatin'ilay izy dia midina ihany koa zany le koa. Fantatra kosa fa 2.7 miliara ariary ny vola miditra amin'ny teti-bola voangon'ny faditseranana raha ny tombana tamin'ny volana janoary 2024. Fanaby maro no napetraky ny tale jeneraly ny Adema SA vaovao Andrianiana Jean Germain izay tsy olom-baovao fa tale teknika sy fitrandrahana na DTE teo aloha tenovin'ity orinasa ity. Lohalarina sy vaindohan-draharaha ny fanenana ny fandaniana kanefa mbola miodina foana ireo seranam-piaramanidina 5 manerana ny nosy. Ho fiatrehana ny fahasahiranana laila arabola ny orinasa Adema vokatry ny valanaretina sy ny mbola tsy fisokafan'ny sistana dia laharam-pahamena voalohany ho an'ny orinasa Adema ny fanenana amin'ny farany kely indrindra ny fandaniana rehetra arabola hisorohana ny fahaverezana asan'ny mpiasa sy ny tambon-karamana hiarahana amin'ny solotenan'ny mpiasa zany rehetra zany saingy ezana hihodina hatrany kosa ny seranam-piaramanidina miisa 550 eranosy. Hotakiny ireo trosa maro izay tavela any an-tokotany izay tsy tafiditra talohan'ny fahamena ara-pahasalamana taona 2024 harovana mba ho voaloha isan-taona ny règlement de concession izay mitentina 3 millions d'euros par an avy amin'ny orinasa Aéroport makany amin'ny kitapom-bola ny Adema. Satria mizaka ny fitopolo isan-jaton'ny teti-bola ny orinasa Adema tokoa izany isan-taona. Taoriana ny fanesorana ny fitantanana ny seranam-piaramanidina lehibe roa ivatsy be tamin'ny taona 2024. Hanatina ny fitotram-panjakana ny teny anay sy ny mpiara-manombona antoka rehetra izay afaka mametanana amin'ny Adema hitadiavana izay fomba hamatsiana arabola na ny fonctionnement na ny investissement hiatrehana ity taona 2024. Ny jeneraly Ndray Miafy Hérisson tale jeneraly ny Adema SA tao anatin'ny 20 taona no dimbiasany. Tale jeneraly navita be toy ny fanatsarana ireo seranam-piaramanidina sy nanangana fobetoeran'ny Adema SA atetika asa marobe. Toy ny orinasa rehetra dia nisedra olana noho ny Covid-19 ny Adema SA nefa serana mafy koa
tamina ny asorany seram-piaramidina Ivato Nosy be teo ambany fitantanany izay niantoka ny 5 isan-jato ny teti-bolana kanefa tsy misy fanonerana sy fanoloana. Raha tao bangitokana ny fitorenana lasa dia nisy ihany ny asa vita teo amin'ny fanorenana foto-drafitrasa isan-karazany tamin'ireo seranam-piaramanidina lehibe 20 ny andreketana tamin'izany na ireo ilaina tamin'ny famovizana habakabaka izany na ireo nampiasaina tamin'ny fampandehanana ny raha akapobeny tsorona fa mbola be lavitra noho izany nefa ny tsy vita ary ny asa mbola mila hototosaina indrindra raha mibanjina ny fanovana goavana natao tamin'ny andraikitra napetraka tamin'ny ADMA sy ny sakana maro samihafa tsy maintsy natrehana tamin'ny fanantanterahana an'izany. Tsara no mpahafantatra fa nanomboka tamin'ny taona 1994 dia nampiandreketina an'ireo seranam-piaramanidina madinika miisa 470 ny ADMA akoatra n'ireo efa ampelatana ny tany am-boalohany izay nanesorana ny Ivato sy Nosy be. Nefa Ivato sy Nosy be dia seranam-piaramanidina nitondra ny 20 isan-jato ny volaniditra tamin'ny ADMA. Nanahirana tokoa izany satria tsy nisy ny entina ny mety manana nomena ny ADMA ampandrosoana n'ireo 470 ireo raha sy tany amin'ny faran'ny taona 2019 izany hoe 4 taona taty aoriana tamin'ny novambra 2019 no nivoaka ny didim-panjakana nametraka ny lamina ara-bola amatsiana n'ireo seranam-piaramanidina madinika 470 ireo. Seranam-piaramanidina 10 lehibe sy seranam-piaramanidina kely 470 no tantaniny ADMA SA. Nanavao ny fampiasana ny passeport vaccinal ny tao Frantsa omaly. Izy ity dia karatra kely manamarina fa vita vaksiny fanefitry ny Covid-19 ny olona iray. Ary ahafahany mahazo alalany hivoaka any amin'ny firenenen-kafa sy mitsidika ireo toerana voarara teo aloha toy ny trano fisakafoanana, tranom-bakoka, toerana fanaovana fanatanjahantena, lapan'ny kolontsaina sy ny maro hafa. Mialohan'izany anefa, naka ny hevitry ny maro ny tompona andraikitra ny amin'ny fampiasana azy ity. Ny 17 febroary lasa teo mantsy no efa nanokatra fanadihadiana mahakasika ny fampiasana ilay karatra ny teo anivon'ny filan-kevitra ara-toekarena, sosialy ary tontolo iainana tao Frantsa. Tanjona amin'ny fanontaniana napetraka izy ireo ny ahafantatra ny hevitry ny rehetra momba ny fampiasana azy. Ahoana ny hevitra ao momba ny passeport vaccinal? Isan'ny fanontaniana napetraka tamin'ny tranokala iray tao Frantsa izany. Afaka maneho ny heviny avokoa ireo mponina ny an-toerana? Eny fa na ny mpiavy aza. Noferana ao hatramin'ny 7 martsa ihany anefa izany. Zary sakana eo amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona mantsy ireo fepetra noraisina iadina amin'ny Covid-19. Izany indrindra ny nanaovana ity karatra ity. Nanambara ihany koa ny ben'ny tanàna ny Drancy teo aloha, Jean-Christophe Lagarde, fa efa tokony hiverina amin'ny fiainana ara-dalàna amin'izay ireo olona vita vaccine. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Technospark A5 Pro, Pro Performance et grande valeur. Techno manolotra anao ny le JT. Techno, expect more. Luxor, le plaisir du confort. En termes de qualité ou de professionnalisme, je mise pour le CNAM. CNAM vous a présenté le JT. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Nouveau Fructisser Food, shampoing et démêlant à 98% d'ingrédients d'origine naturelle. Nouveau Fructisser Food vous a présenté le JT. Nouveau Fructisser Food, nourrissant, réparateur, hydratant. Par Garnier, naturellement. Vous avez rendez-vous avec la chance. Retrouvez-nous dans nos salles. Hôtel Carlton à Nous, Hôtel Mélis à Nalaquel et la nouvelle salle de l'Alliance en Tananarène.